Raha ny akoho ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna voasokajo isan'ny antota taratasy saripady ny nanatontosana ny fifidianana ny lisim-pifidianana misy ny sonin'ireo mpifidy ary tsy ananany seny fahefana ny fikirakirana izany nitondra valikafatra ho an'izay ny solombavam-bahoaka ny tiko Madagasikara Andriamatoa Fidèle Razarapiera nanamafy fa misy ny tsy fahatombanana atao anatin'ny fikarakarana ny nandritry ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna iny. Ho rantsika eto izao mandalana izao ny fanokevitry ity ben ity solombavam-bahoaka ity. Tiny takinamina tsy hoe ny nazahoanay le izy ny olona fa andao ampitaingy manekena reo semia fa aza miafina ambadiky ny hoe saropady miatota taratasy ohatrany hoe lisim-pifidianana voasonitany anatin'ny biraom-pifidianana zay takinay aty amin'ny tiko Madagasikara zany hoe andao ampitaingy ampitahiny hoe mitovy marina ve le vitasony silay nifidianana tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka fa maninonareo tsy masahy zay ny sahy aloha zao afabaraka reo ohatra ka miteniteny foana fa mananina reo semi fahasahina andao ary oporofotsika le izy de zay diso manao angataka famelan-keloka hoe diso zahay semi rehefa diso koa zay de zay koa ny fona vahoaka hoe diso zay zany fa mitondra zavatra tsy marina zay mangataka fa zareo ny sa ka mila fahasahina avy any amin'ny semi a mijoroanareo amin'ny marafitra maleo tena anareo zany raha tena maleo tena izy de zay e fa ny tena marina matahotra ny semi dia zay zavatra rehetrarehetra zay no mahatonga anay zany eto a manao antso hoe zahay raha resinareo amin'ny marina mipetraka fa zay kosa raha resinareo amin'ny tsy marina dia tsy hipetraka apetraka zany zay antso zay hoe eto amin'ny fahamarinana le izy rehefa resinareo amin'ny marina zay a mipetraka zay fa raha zay manamy marina ininareo resena dia tsy hipetraka zay de mety mipetraka any anatin'le mpanao gazety any le fantany dia anao inony zany nareo anao zavatra zay tonga de meko ny valina atsonay ny olonay aloha ivory ty magro de vitanareo ny toy indrefa aveo